Eny a tafaverina isika ka afaka tovezintsika hatrany zany fijerevantsika ny haitarika nyzany mpitarika izany ka ny zavatra tena napetraka nandritry n'izay tapany voalohany zay ny mazava-dehibe ny toetra izay ananany zany mpitarika izany sy ny hoe ny fanahafana ny kristy ao anatin'izay toetra izay tokony ananany mpitarika izay ary mbola ho toizintsika ny jery ny endrika samihafany amin'izany ny eto amin'izao tontolo izao dia tena mifanipaka amin'izay tsy izay no tena jeren'izao tontolo izao fa matetika rehefa mitaritarika izay dia le resaka hoe karisma sa tsy izay zavaka mpiasa teny vahiny fa leo le iny fijorony ny olona iny aty ivelany rehefa mahita anazy dia tonga dia apozina sefy izy zany ary fantatritsika fa izany dia zavatra nitranga tao amin'ny zanak'israely izay zavatra izay iza mahafantatra n'la tantara tamin'izy fotoana inany izy ireo no nanana mpitarika izay mendrika mpitarika izay matahotra an'andriamanitra kanefa n'izy ireo any anay tsy tianay io fa ny anay le mitovy amin'ny sasany tianay tantarany sory nda izy koa afa ny baibolinareo any amin'ny samoela voalohany samoela voalohany toko fa fito aloha no jerentsika samoela voalohany toko fa fito andiny favaloka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo dia hitantsika amin'izany mpitarika anankiray izay nankasitrahan'andriamanitra dia i samoela izy no napetrak'andriamanitra ho mpitsara farany ny zanak'israely an fa izy ireo a ravy eo rehefa nahita ny fanaony sasany teny hoe tsy mety amin'ny antsony zany tsara izany a fa aloanay mpanjaka aloanay mitovy amin'ny sasany ao misy afaka mamaky ve samoela voalohany toko fa fito a andiny favaloka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo inona ma hoe mpitarika afaka tahaka ny samoela rehefa nanao fangatahana reto zanak'israely reto dia inona nataon'ny samoela voalohany indrindra inona nataony nanao fanatitra zany manao fanatitra zany maninona mitodika any amin'andriamanitra ka nangataka an'izay sitrapon'andriamanitra sa tsy zay tsy ngady hoe ireny filisina andaozana iady a anytsika mahita azy fa inona nataony voalohany mbola tsy fotoana ny mandeha miady aloha zao alohantsika hitodika any amin'andriamanitra ka angataka aloha isika hoe inona nataon'andriamanitra avy eo izy ireo nandresy sa tsy nandresy zany ve satria naninona ia nandresy izy ireo satria tena ohatrany tsy dia mila miady akoriny satria andriamanitra nanampy azy ireo nanakorotana ny filistina ka nasa nitsoaka daholy avy eo ilay filistina rehefa resina izy ireo nanome fandresenana izy ireo dia inona nataony samoela vo vita ilay ady inona nataony todika tany amin'andriamanitra indray sa tsy izay dia nanao an'ilay tsangam-bato ebenejera magaganahko hoe tsy dia betsaka ilay anarana ankizy hoe ebenejera sa mety hoe lava loatra fa tsara be ny zany anarana zany fa tena hoe andriamanitra no vato lampo no vato ny avian'ny fanampiana aho andriamanitra no vato lampo ny famonjeko andriamanitra no afaka hiankinana eo amin'ny fiainana ray manontolo dika an'izany maneho inona zany ao amin'ny samoela izany zavatra rehetrarehetra hitantsika izany izy mpitarika izay miankina tanteraka amin'andriamanitra tsy vita le ady dia niteny samoela ko zay zany ry zalahy no ny fahaizako mitarika anareo a dia nandresitsika so ihany fa teo a dia misaotra anareo misaotra aho tena tena tsisy anah tena saherana anareo zany ve nataony samoela ao tonga dia inona nataony fatany fa inona foana andriamanitra hatrany sa tsy izay
alohan'ny ady andriamanitra, mandritry ny ady andriamanitra, vitan'ny ady andriamanitra, hatrany no hitodiany. Zany ilay karazana mpitarika izay ilain'ny olon'andriamanitra, olona izay miantehitra tanteraka amin'andriamanitra ka mahafantatra fa sy mahatsapa fa mila ny fanampian'andriamanitra, ny herin'andriamanitra, ka raha tsy eo ilay ebenejera n'ilay vato ny ilay vaky avy amin'ny fanampiny, dia tsy afaka manao na inona na inona izy. Ary andriamanitra natonga an'zareo tsy horingana ozy, ary toy izany ihany koa isika amin'izay toerana misy antsika. Mandehandrentsika amin'ny toko favalo, toko favalo andininy fa sivy ambin'ny folo sy faharoapolo. Ahoana ozy? Ozy izy ireo tsy nety tamin'zareo ilay mpitarika izay miankina amin'andriamanitra. Lalana izany zavatra teneniny izany e, za tsy te henao anao, zay tsy te henao anao tsony ry Samoela, ianao ilay andriamanitra, andriamanitra io foana. Fa alohana anay a ilay mpanjaka hita maso, aloha izy no hanapaka anay, aloha izy no andeha anao ny safidy anay amin'izay mety sy ny tsy mety. Fa ny anao Samoela isaky ny misy fanapa-kevitra raisina dia mitodika any amin'izany andriamanitra izany foana. Tsy mety aminay izany. Falohana anay ilay hita maso. Izay ny an'izao tontolo izao zany zay, dia alainy zareo amin'izay, mitady amin'izay zareo, mitady tarika sady bogosy no be de tante no lava. Jerenao ny Samoela fa voalohany ihany toko fa sivy andiny faharoa sy fahatelo ahoana. Samoela voalohany toko fa sivy andiny faharoa sy fahatelo ahoana ozy eo? Izy mibôkôsy indrindra. Atrereto amin'izany ne sady bôkôsy no be de tanto a no lava. Ny olona rehetra tonga atreto aminy hita miavaka zany sa tsy hita miavaka? Hita miavaka mazava ho azy sa tsy zay? Toy izy ne zany jereo ihany koa ny eo amin'ny toko fa folo andiny fa telo amby roapolo sy faefatra amby roapolo. Tonga dia lany matitra izy. Vo tonga teo izy hitany eo le wow, miavaka lava bôgôsy, io le tena mpanjakanay, io ela velona ny mpanjakanay. Tsapanareo ve fa mbola tsy niovy ohatra an'izany izy ireo ka niteny an'izany tamin'andriamanitra? Ka hoe nideran'andriamanitra toy izay fa ino iza no nideraina? Saoly no nideraina toy izany. Satria inona ny natongan'izy ireo nidera azy dia ilay endrika ivelany sa tsy izay? Dia nefa nahoana ny teny fantatritsika loatra ao any amin'ny Samoela voalohany ihany fa ny toko fahaenina ambin'ny folo andininy fafito? Vakio anaty baibolinareo tsy misoratra eto amin'ny androko ilay izy. Tena tsindrian'andriamanitra mihitsy hoe inona zany le nijerehan'ny olona, ny tareny sy ny alavany. Fa n'andriamanitra ozy tsy zany nijereny amina mpitarika ara-panahy fa le aizy fony, le tena maizy azy ao anatiny ao, le tena hijoroany ao anatiny ao, lay toetrany.
no tena hoe mampiavaka ny olona eo mason'Andriamanitra. Ary raha ny tena marina, tsy afaka misy amintsika miteny hoe tsy tratran'izay indraindray, satria na dia Samoely aza tratra. Fantatrareo tantara sa tsy izay? Rehefa tonga tany amin'i Jesse izy dia nasoany nanao défilé de mode teo ny zanak'i Jesse rehetrarehetra. Tonga ilay voalohana, ay ity kosa bobosy io angamban'ilay izy, sy ho izy ilay Andriamanitra. Miditra indray ny faharoa, tena tsy haiko hoe ohatra nahoana aloha vadin'i Jesse fa tsara daholo ny zanak'ilay rehetra. Miditra indray ny manaraka. Aio angamban'ilay izy ka ty kosa tena tsara ty a. Mbola tsy izy ihany, nandeha. Farany. Adinika hatramin'ilay zanany farany mamenatra kosa ilay zay. Adinika. Aio zaho mbola nanana zanaka anankiray. Atsy izy iny zanaka ihany ho izy fa iny any izy any. Nantsony io lay izy io izy Andriamanitra satria manino lay toetra ny Davida lehilahy araka ny fony Samoela voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andiny fahefatra ambin'ny folo lehilahy araka ny fon'Andriamanitra Davida izay nitadiavin'Andriamanitra mitadika aza mahatsapa tena homeloka anareo raha sendra bogosy nareo na raha sendra belgosy nareo tsy olana mihitsy an'izany raha tsara tarenareo fa le tena tadiavin'Andriamanitra tsy le hatsara tarenareo aty ivelany fa le anatiny lay fo izay hoe fo araka an'Andriamanitra no tadiavin'Andriamanitra amin'ny tariky faly amin'izay mafaly an'Andriamanitra tesitra amin'izay matesitra an'Andriamanitra mazoto amin'izay mampazoto an'Andriamanitra mijery an'izay zavatra jeren'Andriamanitra mibanjina ny sitrapon'Andriamanitra hatrany izany mitarika izay tadiavin'Andriamanitra oke dia hoy isika izany hoe mahafaka tokony miteny ilay mpitarika hoe izany no tena afaka tahaka eto amin'ny tanàna alay tahaka kanefa nyizany zavatra izany dia tenenina amin'ny fanetretena feno io le sarotra io sa tsy izay za aloha tsy te heboebo a fa tsisy olona manetry te loatra aloha ahoana ny fandehan'izany raha miteny ianao hoe tsy misy manetry te loatra dia mieboebo ianao mifanetry tenao dia ahoana ny fandehan'izany sarotra be zany nefa nisy olona anankiray voaterina anao an'izany ao anatin'ny baiboly de Mosesy fantatrareo ve iza nanoratra ny bokyny nomery iza nanoratra ny bokyny nomery Mosesy de fantatrareo ve ina nysoratany Mosesy momba ny Mosesy eo amin'ny nomery toko faharoa ambin'ny folo andiny fahatelo jereo raha tsy efa tsy misoratra eto ilay izy ina ny sorata Mosesy momba ny Mosesy Mosesy nanoratra momba ny tenany fa tsy misy olona manetry tenany hoarina ho izy eto ambonin'ny tany ha ahoana izany izay mihitsiny fitarin'ny fananana tonga anazy nanoratra an'izay satria izay izy marina momba azy izay zavatra izay dia na dia hoe angambany mety somary mihoatra kely izy nanoratra an'ilay izy nysoratany ihany ilay izy satria marina ary avy amin'ny fanan'Andriamanitra ohatra fakatahaka Mosesy ny amin'izany fanetretena izany kanefa Mosesy tsy tonga za amin'izany toerana ohatra fakatahaka ny amin'ny fanetretena satria raha misy olona mafiloa dia ny zanak'Israely raha misy olona sarotra tarena dia ny zanak'Israely raha misy asa izay tena hoe tsy iriko angambany dia nitoeran'ny Mosesy io iritarika olona mihoatra ny roa tapitrisa izay mitaraina lava avy anareo fa mora nga zany
Isanandro itu gue Moses yo, capa kamu mandung dulu, Moses itu dislike, capa kamu mandung. Gue Moses yo, Sandra Newland, Cisaran. Moses yo, Sandra Newland, Cisakaf. Moses yo, Sandra Newland, Miss Sakaf pas ti naikun. Finayani. Tsak tsanina. Tsaiko nareo fa matetika ao anatin'ny groupe natanora io misy anankiray na roa ohatra izany. Misy an'le mitaraina lava reny. Tsisy aminareo. Tena misaora mitombo fa tsisy anareo zany. Sao ianareo tsy miteny fotsiny? Sa nareo le mitarika le mitaraina indrindra? Zay ny loza. Misy nefa karazan'olona ohatra izay le mazoto mitaraina. Ka lasa adino hoe nijalina ndritry ny arivo azafady efajato taona tany Egipta nampijalian'ny olona nikapon'ny olona tena mirotoan'ny olona ho biby fa inona mampalahelo azy? Ny tongolo. Malahelo ny tongolo tany Egipta hono izy. Marina fa nijaly tsisy ohatra izany zany te fa nitonotany fa nitongolo kosa. Ahoana nareo raha mitarika olona ohatra izany? Mila fanetretena sa tsy izay? Raha zaho angamba nitarika an'izany a, mety olona teo amin'ny 20 sisa niditra tao Kanana satria efa mety navelako tany ny sasany. Fa mahagaga ny faharetan'io Mosesy io. Inona nahatongaza nanetretena? Satria nampianarin'Andriamanitra mihetra izy. Ny alavy tamina toerana zany hoe mpanjaka zanaka mpanjaka ny Egipta zany lasa mpiandrondry ary nandritry ny 40 taona izy nampianarin'Andriamanitra mihetra satria mihaino isan'andro mandritry ny 40 taona mikarakara ondry anenevitra irery mandritry ny 40 taona no nentin'Andriamanitra namolana anazy mba tonga anazy ho vonona ho mpitarika manana fanetretena rehefa tonga ny fotoana. Ka rehefa tonga ny fotoana nanantson'Andriamanitra azy, tsy nanantsony Mosesy hoe ehe eo amin'izay ampandao fa inona nataony Mosesy tamin'ny rehefa nantsona indray izy? Za tsy andeha. Za tsy andeha. Eo fa hiaraka aminao aho, eny efa zaho mbola tsy andeha. Eo fa hiaraka aminao ny rahalahinao, eny efa zaho mbola tsy andeha. Eo fa hiaraka aminao ny zahako sy ny rahalahinao sy ny teako. Ok, andeha amin'izay aho. Zay izy vovonina satria tsapany fa tsy manana famendrehana izy amin'ny tenany manokana sa tsy zay? Ny folahan'Andriamanitra izy ka tena nanana fanetretena ka tena zay izy vao tena vonona hitariky. Isika raha mbola mieritreritra isika fa isika ny rôlina mbola tsy vonona ho mpitarika ara-panahy isika. Fa tena mila folahan'Andriamanitra izay zavatra izay. Izy no mampiasa antsika fa isika tsinona fa tsy vilany tany. Korintiana faharotoko faefatra izay mety mbola hovakintsika tsy tadidiko rovina ao anatin'ity fampianarana ity. Koa noho izany dia tsy ianao ity mila manana fanetretena isika. Nanetretena dia tena tiako io famaritana an'izany atao hoe fanetretena io. Ny fanetretena dia tsy ny misaina kelikely kokoa ny amin'ny tenanao fa ny misaina fa ny misaina fa ny tenanao dia kelikely. Lasalo fa tsy mazava zany zavatra zany. Tapaka ny jiro. Tapaka ny jiro. Tsy mahino anay ianareo ve? Aleo asina. Eny ary tsy tazotazony zavatra ohatra fa tsy manino azo atao foana hoe a zafady aviako ataoko amin'ny teny frantsay le izy a dia aviako amin'ny teny gasy fa ohatra ny tsy mety le tiketena anaovako anazy tamy fa zao le izy tsy hoe a mieritreritra ambany na hoe ma ce n'est pas penser moins de soi c'est penser moins à soi amin'ny teny frantsay zay tsy mieritreritra ny tenanao kely
fa mieritreritra kelikely kokoa ny momba ny tenanao. Averiko ihany hoe inona ary zany teneny zany. Dika amin'izany hoe a tsy de mieritreritra loatra ny momba ny tenako aho, tsy le momba no eritreretiko matetika fa momba ny voninahitr'Andriamanitra sy ny momba nofo. Azontsika zay a atreo aloha. Fa matetika ny olona mieritreritra fa zany hoe zany fanetretena izany dia hoe a tsy maintsy mieritreritra hoe zany tsy izy dikany, zany tena kely batitika, zany tsy mahavita azy, zany zao e amso. Kanefa le fanaovanao an'izany dia mbola mampitodika ny olona, mifantoka ny olona, mampitodika ny sain'ny olona sy mampifantoka ny olona amin'izy aminao. Azonareo le tiako tongavana? Fa izany fanetretena izany dia tena hoe manafoana ny mikasika ny tenanao ka ny mieritreritra ny hafa alohan'ny tenanao. Mitady ny tombontsoa ara-panahy ny hafa, ny laharam-pamena ho anao. Ka matsapa ianao hoe ny azon'ny hafa tombontsoa ara-panahy betsaka indrindra dia tsy noho ny maizy azy anao fa noho ny anao lasa fantsona iasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ireo olona ireo. Azonareo le tiako tongavana? Andoharany amin'ny Korintiana faharoa toko faefatra andro izy angamba ny azavazava tokoa. Atombontsika Korintiana faharoa toko faefatra ny andininy fahadimy no andeha jerevantsika azy aloha. Fa tsy ny tenanay no torinay fa Kristy Jesosy Tompo ary mpanomponareo no ny aminy Jesosy izahay. Hitanareo ve zany? Tsy te hiresaka aminareo izahay momba ny tenanay. Tsy ny tenanay ny zava-dehibe, tsisy dikany, tsinotsinona ny tenanay. Aloha no momba ny tenanay asoronany. Dia izay le nyteneny Jaona mpanao batisa ihany koa, aoka Tompo no itombo fa za kosa no ietry. Zay ny teneny Paoly ety any, tena tsy momba anay ity izay raharaha ity fa tsy ny tenanay ozy no torinay fa iza Kristy Jesosy Tompo ary mpanomponareo noho ny amin'izy Jesosy izahay. Tena mametraka ny tenany amin'ilay toerana mampanompo azy ka teneny hoe tena mpanompo izahay ny amin'izany noho ny amin'i Jesosy izany. Jerenaka amin'izay eo amin'ny anomboka eo amin'ny andiny fafito. Fa manana izao rakitra izao ao anaty vilany tany izahay. Le rakitra, le zavatra sarobidy dia ao anatina inona ozy? Vilany tany. Mba ho an'Andriamanitra ny halehiben'ny hery fa tsy ho avy aminay. Voageja manodidina izahay nefa tsy tery, verhevitra nefa tsy mamoy fo, enjena nefa tsy nafoy, potraka nefa tsy maty. Mitondra ny fahafatesan'i Jesosy hatrany ny ao amin'ny tena izahay mba aseho ao amin'ny tenanay koa ny fiainan'i Jesosy. Fa izahay izay velona dia manina ozy atolotra ho amin'ny fahafatesana mandrakariva noho ny amin'i Jesosy mba aseho ao amin'ny nofinay mety maty koa ny fiainan'i Jesosy. Mora vakina reto raha andinareo fa tsy mora iainana. Sa tsy izay tena miteny izy eto hoe izay dia tena tsinotsinona fa vonona ny atrika ana dia mifafatesana azy mba hahitan'ny olona ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanay. Ka izay le mahatonga an'ilay teneniko teo hoe lasa fantsona izay hahitana ny voninahitr'Andriamanitra izy. Izy zany sady mandray an'ilay fitahina avy amin'Andriamanitra fa izany fitahina ilay rakitra ny raisiny avy tamin'Andriamanitra izany entina ny amin'ny hafa mba hahatonga ny hafa ihany koa itombo mandrakariva ao amin'i Kristy. Mitaky fanetretena zany sa tsy izay? Tena hoe manao tsinotsinona ny tenanao. Izany vilany tany izany dia ilay karazana vilany izay farana farany tsy ilaina ao anatin'ny tokantrano anankiray. Tsy ilay vilia bakoly na ilay vilia vy moa tamin'izany fotoana izany izay tena hoe
anolorana sakafo an'ny olona izany, fa iny le karazana le vilany le apetraka any an-dakozy hitondrana rano sy zavatra toy izany fotsiny, satria tsy dia nanana vidiny loatra ka na dia vaky aza afaka soloana mora ny vilany tany. Izay ny fijerin'ny Paoly ny tenany, raha vaky izahay dia afaka soloana hafa, raha vaky izahay tresaka dia vao mainka tsara, satria vao mainka mivoaka ilay rakitra ao anatinay, satria ilay zavatra ao anatinay iny tena zava-dehibe. Tahaka ny hoe vilany tany mitondra rano, iza ny tena ilaina rehefa tonga any an-trano ilay izy? Le rano no sotroana fa tsisy manaikitra an'ilay vilany tany. Akory rehefa tonga any an-trano ilay vilany tany ka tsapony, fa ilay vilany tany tsisy dikany raha oharina amin'ilay rano izay entiny. Ary izay no tiany Paoly hatongavana eto, ary izay ilay toetra feno fanetretena izay resahantsika eto. Vonona ny hoe anao tsinotsinona ny tenantsika mba hoe azon'ny hafa tombontsoa ara-panahy. Fantatrisika loatra ny ihany koa fa tsy maninona verintsika ihany ny ao amin'ny Filipiana toko faharoa ny andiny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy, zay tena miresaka an'izay fanetretena izay. Filipiana toko faharoa andiny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Fanetretena izany azafady, ny amin'izany fanetretena izany, ka izy izay nanana ny voninahiny sy izay rehetra izay ilainy amin'ny fomba ampy tany an-danitra tany, izy ilay mpahary no lasa za anisan'ireo voaforona amonjy ny olombelona. Ho an'ny tenany ve ny tombontsoan'ilay zavatra nataony? Eny, amin'ny lafiny anankiray, fa iza ny tena mahazo tombony amin'ilay izy? Isika. Dia toy izany hono ilay toetra izay tokony hananantsika amin'ny fanetretena rehetra, dia tsy mieritreritra ny tenantsika ihany fa mieritreritra an'izay ho tombontsoa ny hafa. Ka ao anatin'izay nanaovantsika an'izay dia mila manana fijery marina isika tsy ara-baiboly ny tenantsika. Dia inona mahatonga antsika matetika mieboebo? Ny mahatonga antsika mieboebo matetika dia diso fijery ny maha-andriamanitra an'Andriamanitra, ary diso fijery ny maha-olombelona antsika. Satria izay dia anisany mampatsiahy antsika an'izany dia ny ao amin'ny salamo fahavalo. Ahoana ny ao amin'ny salamo fahavalo? Vakio ny andiny voalohany ny amin'izany salamo fahavalo izany, dia avy eo vakintsika indray ny toy ny andiny fahatelo sy fahefatra. Salamo fahavalo ny andiny voalohany, ahoana ozy? Inona ny ataony vao manomboka an'ilay salamo izy? Manandratra an'Andriamanitra hoe endreny voninahitra ao. Tsy misy tahaka anao, ianao Andriamanitra ambony faran'izay ambony. Matsapa izany. I Davida eto ny fasany afany amin'ny Andriamanitra. Dia ahoana indray amin'ny andiny fahatelo sy fahefatra? Hitanareo fa manana ny fijery marina ny toerana izay misy azy i Davida eto, fa hoe isika olombelona dia inona moa isika raha oharina amin'ilay Andriamanitra be voninahitra? Kanefa ao anatintsika dia efa misy hatrany an'ilay karazana hoe fitsiritana izay efa nisy tao amin'ny fiainan'i Eva, ka lasa ho te aka toeran'Andriamanitra. Sady izay zay ny sitoman'ilay menarana ny Eva, sady izay raha mihinana avy amin'ny voankazo io ianao, tsy avelan'Andriamanitra mihinana ny voankazo io ianao, satria fantany fa raha vao mihinana an'io ianao dia hitovy aminy. Ozy Eva hoe ohatra ny interesan zany hitovy amin'Andriamanitra zany.
hoe andramana dia fantatritsika ny toy satria isika olombelona ihany koa dia te mitovy amin'andriamanitra te akatoeran'andriamanitra eo amin'ny fiainantsika fa le fanetretena zay resany dia mifanohitra amin'izany fahafantarana ny toerana misy antsika sy ny hoe toerana izay misy an'andriamanitra ka ny akon'izany dia hitantaratra amin'ny fomba izay fifampitondrantsika inivon'ny fiangonana ao amin'ny romana toko faharoambin'ny folo andinin'ny fahatelo no maneho an'izay romana toko faharoambin'ny folo andinin'ny fahatelo ahoana ozy mbola tsy hita inona ary ny tenen'ny tenin'andriamanitra eto voalohany indrindra tadidio fa nareo tsinona akory fa mpanompon'andriamanitra fa tsy izay ka inona ary ny veranareo any tenanareo mihoatra noho izany nareo ny tsinona akory fa mpanompon'andriamanitra e fa faharoa manarakaraka an'izay nareo ve mieritreritra fa hoe ianareo irery olona iray dia avita natanteraka n'ilay sitrapon'andriamanitra iray manontolo nataon'andriamanitra dia nanome fanomezam-pahasoavana samihafa amin'ny olona samihafa eraky ny fiangonana ary rehefa mitambatra ireo no tonga trano fanao an'andriamanitra petera voalohany toko faharoa andiny fadiny no miteny an'izay ka inona ary no mahatonga anao izay briky anankiray ny eritreritra fa ianao noho izy mihoatra nona briky anankiray hafa samy manano ny anjarany ary mitovy eo anatrehan'andriamanitra ary rehefa mitambatra ire dia miseho ny voninahitr'andriamanitra tena mampitandrina imbetsaka na amin'ny fihebiebona ny tenin'andriamanitra mbola tsy mandeha ny slide antsika izay zany mazava-dehibe ny fanetretena raisintsika zany fahamasinana teo a dia avy eo ny raisintsika ny fanetretena fa telo manarakaraka an'izay ny toetra izay tokony hoe manamarika ny mpitarika ara-fanahy ara-panahy dia ny fahitsiana fahitsiana mandeha mahitsy zany ny fahitsiana fahitsiana amin'ny lafiny fitondratena ary tsy miovaova amin'izany fifanarahana amin'izay zavatra hoe nekeny ho arahany izany amin'ny teny frantsay azafady mateny an'io teny io hoe fahitsiana io a bebetsaka kokoa dia ilay teny hoe a intégrité fanitsiana zany olona hoe intègre izany manana intégrité izany dia olona tsy miovaova fantatritsika loatra ny tenin'ny paoly amin'ny korintianina amin'ny korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo andinin'ny fahavalo amin'ny dimampolo hoe aza miova ary retany asantoa aza miovaova ny amin'izany raha nisy zavatra izay efa naresy lahatra anao na nisy zavatra izay efa hoe mitsindrinao fa ho ataonao miteninao fa ho ataonao dia ataovy izany anisan'ny loza indrindra ho anna mpitarika ary anisan'ny loza indrindra ho ana kristianina dia io hoe mizarana hoe ro tare io afa izy ao am-piangonana afa izy ivelan'ny fiangonana raha ao am-piangonana izy mipetraka ity amin'ny dabli m-piangonana ity izy anamba ny masina indrindra ho arenan'ny paoly fiveran'ny olona azy rehefa vao mivoaka amin'ny fiangonana dia maniry tandroka amin'izay afa izy any ambadika any afa izy eo am-piangonana loza raha mitranga zany amina mpitariky ara-panahy fa zany hoe olona mahintsy izany dia olona anankiray tsy miovaova amin'ny toetrany fa izy araky ny ahitana anazy ao am-piangonana iny no ahitana anazy any ivelany any an-tsekoly any an-tokantranony any amin'izay misy azy rehetra tsy toetra hafa no asehony ka modimody asehony fotsiny aty ivelany rehefa ao am-piangonana fa tsy ino ny tena toetrany
Zany mahatonga an'Andriamanitra na Jesosy Kristy aza tamin'ny mpianatra ao Matio toko fahenina ka miteny hoe rehefa mivavaka ianareo dia idio ny tranonareo satria nitoetra anareo nivavaka izay ataonareo eo anatrehan'Andriamanitra tsy rery any amin'ny sambara anareo iny ny tena toetra anareo satria iny ny tena ataonareo ho an'Andriamanitra ary ho an'Andriamanitra irery ihany satria tsy spekta. Ino nataon'ireo fariseo rehefa mivavaka? Tena nataony mihitsy hoe mijory eo amin'ilay kion-dalana satria misy olona mandalo avy etỳ, misy olona mandalo avy etỳ, mbô bebetsaka ny spekta amin'izay, dia eo izy mijory hoe hivavaka amin'izay mialoha tsara anareo rehetra. Ino ilay paoziny aty ivelany? Fa ilay fiainam-bavaka nanany manokana tsy misy, sao dia sanatria izany isika tompoko, sao dia sanatria izany isika ka hafa isika any ivelany any am-piangonana ary hafa isika rehefa any ambadika any ary ampiko anankiray, hafa isika rehefa irery ao amin'ny sambarantsika. Ary tsy ataoko kila aloha miresaka an'ity a, fa fantatro fa loza ary zavatra mahazo ny tanora ankehitriny izao ka raha izy tsy isika mpitarika no manome ohatra afaka tahaka any aminy eo dia loza ho an'ny fiangonan'Andriamanitra izany, poizina ho an'ny fiangonan'Andriamanitra ianao. Ao amin'ny Timoty voalohany toko faharoa andiny fahavalo izay raha tsy diso ako dia miteny amintsika hoe ny lehilahy rehetra, ny olona rehetra dia tokony manandraka tanana masina ho an'Andriamanitra. Io lasa edikevitro ny olona hoe tokony hitsangana zany hoe ny tanana rehefa mivavaka sa tokony eto sa tokony eto sa tokony eto sa tokony eto. Tsy any amin'ilay resaka an'ilay position tanana ny lohahevitra eo fa n'ilay fahadiova n'ilay tanana. Io tanana izay entinao miditra fiangonana io mikasika inona no omaly? Io tanana izay asandratra ao any amin'Andriamanitra io nitapehinona tany amin'ny MP tany omaly? Io tanana izay entinao anaovana hoe aleloya nandeha nijery inona tany amin'ny internety omaly? Zany teneny io andiny la soratra masina io ary zany le fanitsiana izay resantsika eto, sao dia hafa isika any ambadika any ary hafa isika rehefa ho masom-bahoaka. Sanatria izany ho antsika mpitarika tanora. Ibebao eo anatrehan'Andriamanitra raha misy zavatra izay hoe tsy tokony ataonao izay ataonao any ambadika any ka mahatonga anao tsy manana an'io fanitsiana io, tsy manana an'io intégrité io. Fomba anankiray ny tenenan'izay pastera zay nampianatra anahako izay, le mentorko zany, le tena hoe nampianatra anahako, fomba anankiray ny tenenana an'ilay izy anahako dia izay ny tenenako an'ilay izy aminareo: misy olona ve ivelan'ny fiangonana, misy olona anankiray ve na dia ray aza ivelan'ny fiangonana izay hamenatra anareo ny mahita anazy mijoro tampoka eo amin'ny varavaram-piangonana satria mahafantatra zavatra momba anareo io olona io izay tsy fantatry ny olo-kapony ny ampok'olona ao am-piangonana? Averiko izay fantaniana izay. Misy olona ve izay hoe menatra ianareo raha mahita anazy mijoro tampoka eo amin'ny varavaram-piangonana satria io olona io mahafantatra zavatra momba anareo izay tsy fantatry ny ambin'ny fiangonana? Raha mandeha mahintsy isika na iza na iza mijoro eo, vao mainka aza faly tongavako midira fa tsy hoe ino ny raha anony inona zao ny andeha atao, mila mitady fikaingana aloha fa tena mahazany ty lasa mivoaka eto daholo ny secret. Tandremo reto, azonareo angamba ny afatra tiako tongavana? Tandremo reto, tadidinareo ilay tenintsika tamin'ny voalohany fanahan'olona ane no kirakiraintsika ao hoe fanahan'olona ane no volavolaintsika ao fa tsy kilalao ilay ty zavatra ty e, fa samy joro eo anatrehan'ny tompo isika rehetra ka hatramin'ny eritreritsika dia ho adin'Andriamanitra amintsika hoe madio, mahintsy, eny, satsia, miorina tsara
amin'ny famarinan'Andriamanitra eny satria ny fanitsiana izay resantsika ihany koa dia midika zany fa ny fiainantsika dia tahaka ny boky misokatra. Ny olona rehetra afaka teny anareo hoe tonga avy any an-trano raha teo any an-trano anao ka tsisy zavatra fiainana ihany. Andeontsika hiaraka harira dia hiaraka harina fa tsisy zavatra fiainana ihany. Tokony afaka miteny an'izany isika rehetra amin'io ray toraka io, tsy misy an'ilay hoe iza no afaka manangatanana eny satria nareo rehetra tsika rehetra zafady dia tokony afaka manangatanana de fa tsy misy zavatra hafeny. Raha misy izay dia mila mifona amin'Andriamanitra satria tsy miafina aminy izay zavatra izay satsay hitany soma tsara mihitsy n'izany hitany fa mpietsara velatsia ianao ny amin'ny fanomponao. Tidindrany any amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andiny fadiny ny baibolinareo tadidiko tampoka zay andenyzay tokony tsindrina kely any tsy tiako rehefa nytsindriko tsara le izy fa mbola tsindriko mafimafy any. Tadidinareo le mahatonga antsika hoe ohatra afaka tahaka fa tsy zay ahoana tsara ny ao amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andiny fadimy fa ny inona daholo izy telo ireo tonony daholo le anakitelo teo ny fitiavana dia inona ozy avy amin'inona ozy fomadio fieritreretana tsara finoana tsy mietsara velatsia. Mbola manindry an'ilay fadiovana sy ilay fanitsiana izay resantsika eto eo andiny io sady izay izay ho ny tanjona izay hananantsika rehefa hoe mitaiza ara-panahy ny atonga ny olona hanana fo madio, ny atonga ny olona hanana fieritreretana tsara ary ny atonga ny olona hanana finoana marina fa tsy finoana mietsara velatsia. Ka ahoana ny ahafahantsika manao an'izany raha isika fitarika tsy manana an'izany? Sarotra ary tsy vita aza ny tena marina. Koa noho izany hoe fanitsiana izany a dia ny fahaizana ihany miady amin'izay tolona izay edivanao any anatinao any. Andriamanitra mahafantatra an'izay ho tamiafina nananao. Andriamanitra mahafantatra an'ilay zavatra antsoina hoe faiblesse-ko, le fahotana tsy mety resy, le ota mora mahazo ny tenena Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andiny voalohany azy. Fa zavatra tokana ny tenenintsika raha tsy resintsika io ota io dia hoe tsy mahery ny fanan'Andriamanitra ka tsy afaka ho resy mihitsy amin'ilay izy. Izay ve ny marina? Nomen'Andriamanitra fanamahery isika sady izay ndray miaraka amin'ny fahonoanany tena Timoty faharoa toko voalohany andiny fafito izay raha tsy diso aho no miteny an'izay. Koa noho izany atreo ilay ady aza modina fanina ka hodina eo ohatra ny tsy eo iny fahotana iny ka efa nyfanaraka izay sy Andriamanitra ka iny faiblesse iny efa ekeny iny ka iny tsy mampaninina azy iny izany a fa izao izao anaty baiboly misy an'izany. Fa le izy misy akony reto amin'ny fomba izay tondrantsika olona ka tokony isory ao fa mangina be nareo tsy haiko inona anatiny ye mbola toizako ny fazatetra anareo fa misy fotoana fanareo mametraka fanontaniana manao fangatahana fitarainana sy ny tariny afaka ataonareo daholo zany ok fa mbola tohizantsika aloha fampianarana aoa inyeny a ny ahitarika ara-panahy indrindra dia fitarihana araka ny fitiavana. Raha mbola mitohy hatrantsika mijeran'izany endrika na tena leader izany izany tena mpitarika izany dia ny mpitarika dia afaka tahaka ny amin'ny fitiavana ny amin'ny fitiavana
ny tena mpitarika tadidintsika dia olona izay mampite anaraka sady izay zay le nytenyntsika namaritantsika anazy tany amin'ny voalohany indrindra, iza moa olona tsy te hanaraka olona izay ti azy, mikarakara azy, mikolokolo azy, miaro azy, mamahana azy, iza ny tsy te hanaraka an'izany? Za iza le teny hoe za mila miresaka manokana tsika fa tsisy izany, ary zany mahatonga an'izany hoe ho andraikitry ny lehilahy ao anatin'ny fanambadiana. Rehefa miteny ny tenin'Andriamanitra hoe ry vehivavy manaja ny vadinao, maneke azafady, e maneke de manaja amin'ny farany, fa maneke ny vadinao, mora aminy manao an'izany raha mate ho ty le lehilahy. Fa rehefa sendrana lehilahy tsy mate ho ty ireny, sarotra zany zavatra izany. De zany mahatonga ny lehilahy tokony ho fakatahaka ny amin'ilay fitiavana tahaka n'inona? Efesiana toko fadimy andiny fadimy amby roapolo, tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana. Fitiavana izay feno fanolorantena sy va fandavantena no karazana fitiavana resana eto. Ary zany karazana fitiavana izany dia tsy fitiavana ara-boajanahary fa fitiavana izay omen'ny fanahy n'Andriamanitra. Vokatry ny fanahy, anisan'ny vokatry ny fanahy ny fitiavana. Ary raha tsy misy an'ilay fitiavana dia tsy hiseho ilay vokatry ny fanahy ambonyireo amin'ny Galatiana toko fadimy. Iza matadidy amin'ny sivy alefaso fitiavana dia inona? Raha tsy tadidy dia tsy misoratra amin'ny antoko ilay izy fa jereo anaty baiboly. Fitiavana, fiadanana roa zay, fifaliana telo zay, famoram-panahy efatra zay, fanovatsoa dimy zay, fanonantena enina zay, eo manomboka mekatso le masiny vakio e zafady nareo a, ino ne ny afantarana ny batista iny? Matetika le potserina fotsiny le bouton tonga de le tenin'Andriamanitra fa tsy fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahomonam-po, tsy misy lalàna manohitra izany. Amen. Fa iza le voalohany eo? Iza le ohatra ny hoe mitarika ny ambony? Fitiavana. Sa tsy zay? Tsy ho mora fanahy amin'ny olona tsy tiako ako. Sa tsy zay? Fa ny fitiavana no mitarika an'izany rehetra zany. Tsy ho taritiko le loatra le izy fa lasa sady lasa ny fotoanantsika fa mbola betsaka ny azoko tenenina amin'izay. Ny eo amin'ny Romana toko fadimy andinin'ny fadimy io dia miteny mazava fa ilay fitiavana zay nitiavan'Andriamanitra antsika no narotsany, no napidiny tao am-potsika ahafahantsika mitiny hafa. Ary tena aseho ny mazava in'izany zavatra izany satria zavatra lalina be indray noteneniko aminareo ao arena ny andinin'ny fadimy dia misy ny andinin'ny fahenina. Lalina be izany zavatra izany a. Ino ny amin'ny Romana toko fadimy andinin'ny fahenina? Tamin'ny fonony olona mbola ratsy fanahy, mbola tsy mateo ty, dia naneho fitiavana tamin'ny Kristy. Tena miombon-kevitra aho amin'ilay nitenen'ny mamany tamin'ny fa hoe fihetse-po ny fitiavana. Marina izany fa safidiko izy io. Fihetse-po izay fidina ny ananana azy na mateo ty na tsy mateo ty araka ny fijerintsika azy io olona anankiray io. Satria raha tena nisy ny tsy nateo ity dia isika alohana amonjyn'ny Kristy antsika sa tsy zay? Ny kiony niala tamin'Andriamanitra, tsy te anao an'izay sitrapon'Andriamanitra, tsy miraranan'izany Andriamanitra zany mihitsy, kanefa tamin'izany fotoan'izany izy dia efa nisafidiny ity. Dia tahaka izany koa
ilay fitiavana izay narotsany tataopontsika tamin'ny alalan'ny fanahymasina hahafahantsika amin'ny tiany hafa amin'izany endrika izany koa. Ny fitiavana izany no mamaritra ny fiombonan'ny olona an'Andriamanitra. Ahoana ny hamantarana ny olona an'Andriamanitra? Dia ny olona an'Andriamanitra dia ty, ny safidy ny ty ny hafa. Izao ny afantaran'izao tontolo izao fampianatra anareo raha mitovy groupe Facebook, raha mifankaty, raha mifankaty. Azonareo ve ny akony izany zavatra tenenin'ny tenin'Andriamanitra izany reto atsapanareo? Dikan'izany hoe ny fitiavana dia anatin'ny maizy azy antsika amaolon'Andriamanitra antsika. Inona ny ataon'ny mpanjaitra? Manjaitra. Inona ny ataon'ny varikena? Varitra hena, ary mahay nareo izany. Inona ny ataon'ny dokotera? Inona ny ataon'ny mpihira? Dia inona ny ataon'ny kristianina? Ti, ti an'Andriamanitra amin'ny fony rehetra, amin'ny fanahiny rehetra sy amin'ny heriny rehetra, ary tia ny hafa tahaka ny tena. Ilay novakintsika tamin'ny maraina avy amin'ny Marika toko faharoa ambin'ny folo na Matio toko faharoa ambin'ny roapolo fa raha iny tianareo koa mitovy ihany. Azonareo ve izany? Dikan'izany izany kristianina tsy ti izany a tsy misy izany. Hatrany hoe dokotera mivarikena. Tena hitan'izany tenareo? Afakely ny dokoterany aminareo raha izay ny hitanareo. Fa ny kristianina dia anatin'ny maizy azy azy no ty. Satria izay ilay natiora ilay maizy azy an'Andriamanitra izay narotsak'Andriamanitra ao anatintsika amin'ny alalan'ny fanahiny. Ilay vokatry ny fanahiny tsy izy nakoriny fa toetran'Andriamanitra e. Iza no fitiavana? Andriamanitra aiza aiza misy an'izany anaty Baiboly? Jakoba. Jakoba? Jaona. Jaona voalohany toko faefatra andiny fafito sy fahavalo. Anao miteny an'izay. Iza no fiadanana? Ny fiadanako nomeko anareo Jaona toko faenina ambin'ny folo. Jesosy Kristy. Inona no te fifaliana ireo tenareo miteneko anareo mba hanananareo fifaliana? Jesosy Kristy sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. Toetran'Andriamanitra ihany izay tantara tao amintsika ireo vokatry ny fanahy ireo. Ary ny ambony indrindra dia ny fitiavana. Ka tsy tokony adinontsika izany fa io fitiavana io dia ny maizy azy antsika izany. Tsy misy kristianina tsy tia izany. Fa raha tsy tia izy dia mazava be ny teny eo amin'ny Jaona voalohany toko faharoa fa mpandainga izy. Mpandainga izy. Tsy fiteny kristiana zao hoe ny anahako aloha tiako be ilay fiangonana fa ilay olona am-piangonana tsy tiako. Izao ny dikan'izany? Ilay trano izany fitianao? Tsy mitombona izany zavatra izany. Ny kristiana dia tia. Fa sady tia ny kristiana no baikona ho tia. Mila tadidintsika fa baiko ilay izy tiava. Raha arak'izay vitanareo an sy izay arak'izay safidinareo an, raha tena vonona manokana amin'izany areo an, dia mbo tiava re ny hafa. Zay ve izy eo? Baiko tiava, tiava baiko mazava zany. Sady fitsipo ny fitiavana, no safidy ny fitiavana, no baiko ny fitiavana. Tena tsy afaka zany nandeha iodinariana iodinariana iodinariana. Dia mila maninona isika kristianina? Mila tia. Mila tia. Mila tia ny hafa. Tsy afaka mihitsy ny tsika any amin'izany. Dia ampianariko matematika anareo androany. Atarareo ve fa dimy anisorana iray dia manome ohatra? Cinq moins un égale à zéro. Dimy anisorana iray manome zéro. Danavakio ny eo amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo ahitanareo an'izany zavatra tiako tenenina amin'izany. Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo.
ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo ny andiny vakintsika voalohany indrindra. Ary eto a, io matetika dia anisan'io toko io a, anisan'ny toko angamba ny faran'izay toriana rehefa fanambadiana. Dia lasa adinintsika fa tsy fanambadiana mihitsy ny resahana eo fa ny fiainam-piangonana. Ohatrany ahoana zany fiainana na olona izay samy vita batisa na fanahy iray ihany araka ny teneniny ao amin'ny Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo. Dikan'izany hoe ohatrany ahoana ny fifampitondrana ny zanak'Andriamanitra ny olona ao anatin'ny fiangonan'Andriamanitra zay a, zay ny tena resahana ao amin'ny Korintiana toko voalohany io a, Korintiana voalohany azafady toko faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo, dia ny hoe ohatrany ahoana zany fiainana ao anatin'ny tenan'Andriamanitra izany a, rehefa vita batisa na fanahy iray fa samy nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana maro samihafa, dia ohatrany ahoana ny tokony fifampitondrana? Dia eto Paoly miteny zavatra anankiray: na omen'Andriamanitra nareo fanomezam-pahasoavana anankidimy reto avy cinq fa tsy manana fitiavana un dia zero adoholo ny amin'ny, dia tsisy dikany ny fanomezam-pahasoavana ananako, dia olona tsisy dikany aho ao am-piangonana. Vakio ny azafady Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Inona niteneniko? Inona le cinq ary? Iza mahita an'le dimy le niteneniko? Inona le voalohany? Miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely. Tena na dia nahavita an'izany aza ozy. Inona le faharoa? Na mahay maminany tsy zay? Inona ny sy hoe malala ny zava-miafina rehetra ny fahefatra? Ny fahatelo azafady, tsy mahay manisa zany, telo. Ny fahefatra, manana ny fahalalana rehetra ka mahay ny zavatra rehetra momba ny zavatra rehetra eto amin'izao tontolo izao. Ariana ny fahadimy, manana ny finoana rehetra izay mety ananana ka miteny aho hoe e mifindretsy dia mifindretsy le tendrombohitra, na dia manana an'ireo zavatra rehetrarehetra reo aho fa tsy manana fitiavana, dia inona ozy? Tsinotsinona. Cinq moins un égale à zéro. Satria le un io tena manan-danja ilay fitiavana. Ok, ka zao ary nataonareo raha miresaka an'izany fitiavana izany isika. Vakio aloha etsy maneho avy eo tsika miverina amin'ny anankiray io. Iasa aloto no ataontsika azafady, andehany amin'ny apokalipsy toko faharoa isika aloha zany. Ao amin'ny apokalipsy toko faharoa isika dia misy fampitandremana mbola mitovitovy amin'ny hoe cinq moins un égale zéro io, mikasika amina fiangonana anankiray. Fiangonana anankiray izay tena hoe amin'ny lafiny maro izay tena modely dia ny fiangonana tany Efesosy. Dia andao ny vaky misy afaka mamaky indray ny apokalipsy toko faharoa ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Modely amin'ny lafiny anankitelo farafahakeliny ity fiangonana ity. Voalohany aloha amin'ny asany, hitanareo eo amin'ny andininy faharoa, hitako ny asanao sy ny fikelezanao ainy, tena hoe miasa mafy ianao. Raha fiangonana aloha dia tsisy fiangonana mamokatra anareo, programa zato amby riva misy ny fotoana talata alarobia alakamisy zomany iny e, mandeha daholo ny programa rehetra. Misy fotoanany tanora, misy ny fotoanany zatovo, misy ny fotoanany antenantenany zatovo sy ny tanora, misy daholo zao rehetra zao sampana rehetra azo eritreretana zao io anivon'ny fiangonana.
tsisy hevitra nareo raha zay ozy tena ao tsara. Inona ihany koa le faharoa? Nareo koa ozy a dia tsy tiany ratsy, tsy zakanareo ny mpanao ratsy io zay eo amin'ny andiny faharoa. Dikan'izany mahay mamantatra ny zavatra ratsy izy ireo, ary mahay miavaka avy amin'ireo olona mpanao ratsy. Ary le fahatelo, le endrika fahatelo dia manana faharetana izy ireo ny amin'izany andiny fahatelo. Manana faharetana izy sady tsy reraka. Aiza tsy misy fiangonana ohatr'izany? Zany ve tsy zany ireny fiangonana môdely? Fiangonana sady manao zavatra be no tsy mifangaro amin'ny ratsy fanahy no maharitra ny fanaovana an'izany asa tsara zany. Tsy mety reraka mihitsy ny zalahy tao Efesosy tao. Kanefa tsy ampy zavatra anankiray dia inona? Fitiavana. Tsy ampy fitiavana. Dia noho izay ozy tandremo, raha mbola manohy ohatra izao nareo ka verinareo fa adidy tsy atao ampitiavana ty asan'Andriamanitra ity, dia ho akatoko ny fiangonana. Izay ny tenena eo amin'io andiny fadia io. Izany hoe ho afindra ny fitoerajironareo. Raha hitantsika any amin'ny tapany voalohany io any tapany farany toko voalohany dia le hoe le fitoeranjiro io any dia sarina fiangonana. Fanehonana izany hoe ny fiangonana. Mazava ny tenen'i Jesosy Kristy eto. Ny fiangonana izay tsisy fitiavana dia akatoko. Dia akatoko. Ny sampana tanora izay tsisy fitiavana dia ho akatoko. Hoy Andriamanitra. Ka tokony ivony izany ny fitiavana. Ary tokony ho toetra izay tena hita ao amin'ilay mpitarika izany fitiavana izany. Koa miverina any amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo isika. Dia vakio ny andiny faefatra ka hatramin'ny fahafito. Fa aza atao hoe ny fitiavana dia fahasoloina anaranao. Ny famakinao anio. Satria tadidinareo fa izany fitiavana izany a izay toetra izay mamaritra ny olona anankiray. Dia ohatra hoe vakio milamina le izy dia ohatra ny hoe izao dia hoe ifaly a dia maharo-po sady mora fanahy. Ifaly a dia tsy mialina, tsy mirehare, tsy mibe fataoviny anarana loha izy fa za atao faly. Ameko minitra vitsivitsinareo amaky izany sy isaintsaina eo anatrehan'izany. Misy endrika dimy ambin'ny folo monja an'izany fitiavana izany amaritan'ny Paoly, izany tena fitiavana izany. 4-7. Soloiny anaranao le teny hoe ny fitiavana. Aza tohizina amin'ny lili Iobo tsy ho levina mandrakizay. Ahoana izy io mora miteny amin'ilay izy sa tsy mora? Ohatrany sarotra mamaky an'ilay izy ka ny tenanao ny atao eo ka hiteny ianao hoe za kosa aloha mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, maharitra ny zavatra rehetra. Za kosa aloha dia tsy mitady ny antenako mihitsiny, tsy mora sosotra, tsy manao otripo na roviana na roviana. Ahoana? Ahoana izy tao? Tsy afaka mizara hoe ahoana izy tao? Tsy vita. Ery tsy mora sosotra. Ery lazainy fa tsy mora sosotra ho tena zay mihitsy le tianitsika hatongavana sa tsy zay? Tsy vita.
tsy vita amin'ny maolona ny tito izao. Izany mahatonga ny fitiavana izao tontolo izao tsy ho fitiavana mihitsy. Ny zavatra le antsoin'ny olona izao tontolo izao hoe fitiavana, tsy ho. Satr'izay. Matetika aza raha misy zavatra tiako dia le na olo tiako dia le tombony mety azoko avy amin'iny olona iny tena tiako amin'iny olona iny. Satr'izay. Tena zany. Misy fotoana nanao an'ilay hoe manao torohevitra amina olona mpivady dia hoe inona nanambadianao n'io vadiko io? Ha, satria zaho efa le hoe zaho ihany manasa ny voliako sy ny pasoka ny lavako dia aleoko nanambady. Ano zako hoe tena manana olana anareo eo fanambadianareo raha zany. Zany a lavitra be zany. Dia inona zany teneninao tamin'anareo le mijoro ao hoe tena mbola etianao a, tena ho tianao a raha mbola mipasoka ny lambako ianao. Zany ve sanatria? Fa io ny jereo tsara e, sarotra amintsika no miteny an'ilay izy fa toetra izay tokony mamaritra ny fiangonana ireo andininy ireo. Ny olona rehetra ao anatin'ny fiangonana no resahana eto. Tsy ny pastera izay hoe androtsahany fanamasina zavatra manokana ka mahatonga anazy hoe tsy haiko maninona hoe mahavita an'io fa anazy io dia hoe bonkorazy ianao pastera. Fa ny kristiana rehetrarehetra no asena manao an'io miainan'io. Ary isika mpitarika dia ohatra afaka tahaka amin'io. Aoka tsisy olona anao tsinitsinina anareo ny amin'iny izy teo. Misy ina anatin'ilay dimy fitiavana. Ohatra misy fitiavanao ohatra afaka tahaka isika mpitarika ny amin'ireo. Raha te hijery zany le tanorantsika, raha te hahafantatra hoe ohatrany ahoana re zany paozin'ny olona tsy mirehare zany e, dia ianao mijerena. Ohatrany ahoana re zany paozin'ny olona tsy mankasitraka ny tsy fahamarinana izany e, dia ianao mijerena. Tsanare ny paozin'ny olona izay hoe tsy mitady no an'ny tenany e, dia ianao mijerena. Nareo no fitaratra ny amin'ny fampiarana anio. Koa raha na dia izay fotsiny tsy mitarika anareo mampitombo ny fiainam-bavaka anareo dia tsy haiko intsony. Satria tsika rehetra samy mahafantatra ny fahalementsika sa tsy izay? Nefa fantatritsika fa fanomezana avy any amin'ny fanahy, avy amin'ny fanahy no hahafahantsika manao izany. Ao angatao amin'Andriamanitra. Andriamanitra no tokotra ny loharanom-pitiavana. Andriamanitra dia fitiavana. Andriamanitra no mahatonga an'izany toetra izany tena hipetraka ao amintsika. Ary farany ny amin'izay any amin'ilay toetra dia ny faharetana. Farany amin'ilay toetra izay andeha ho resahako dia ny faharetana. Ny betsaka nety amintsika teo an fahamasinana ny finoana izy teo nanaovantsika anazy manaraka sa inona fanetretena azafady nanaovantsika anazy teo a, fanitsiana ny fitiavana ary ihany koa ny faharetana. Ary zany faharetana izany dia faharetana ao anatin'ireo zavatra ireo. Zany maharitra izany dia andikan'izany maharitra izany reto a dia hoe maharitra. Lalina ho an'ilay fampianarana androany. Inona ndikany izany? Maharitra. Ye, izany hoe tsy miova, tsy mijanona, tsy mitsahatra, tsy tapatapaka, tsy mahafanam-bolohany. Firy amintsika ny afaka miteny fa mitovy amin'ilay hahafanam-po tamin'izy nandray andraikitra ny hahafanam-po ny ankehitriny. Tsy anao tsangatanana avy bidiny oby eo nareo. Fa misy amintsika ve mahatsapa fa niena izay hahafanam-po izay? Mety misy amintsika. Aza hetsika mihitsy ny lofa sao dia tratra. Aza hetsika mihitsy fa mody mivandravandra aty fotsiny tsy maninona.
Fa mety misy izay. Zany mahatonga ny ohatra ny Paoly nanoratra ny Timoty ka niteny tamin'ny Timoty amin'ny antony anoratana. Timoty faharoa toko voalohany andiny fahaenina mba hamelombelona amin'ilay fanomezam-pasoavana izay fanana anareo. Satria manina zavatra mila velombelomina dia manina izy mila velombelomina? Satria efa matimaty. Fa anisan'ny toko manamarika antsika dia izay hoe maharitra isika. Tena hoe ao an-trano tsy ilay fandresen-dahatra izay hananantsika ihany fa ilay zotom-po ihany koa hananantsika hanompo ny tompontsika. Anisan'ny marika amin'ny fiainana eo ambany fahasoavana ny zotom-po. Jerenareo ohatra ilay mititosy toko faharoa andininy faefatra ambin'ny folo zotom-po. Jerenareo ilay mipetera voalohany, petera faharoa toko voalohany andininy fahadimy zotom-po. Misy zotom-po ny tombo eo, misy zotom-po andeha araka ny sitrapon'Andriamanitra eo, misy zotom-po andeha hiaina ho an'Andriamanitra sy hitory an'Andriamanitra eo. Misy zotom-po ary manana faharetana ny amin'izany zotom-po izany. Ary izany zotom-po ananana izany dia tena hita ao anatin'ny fitotsahatra. Rehefa mandeha ny zavatra rehetra dia mora amintsika ny mazoto e, sady izay izy mandeha ho azy izay mihitsiny manomboka amin'izay ny olana ohatrany tsy andeha ambina na andrarangahana any fa ohatrany marary. Satria misarotra ilay zavatra. Fa ao anatin'io fahoriana io, ao anatin'ny zavatra manahirana antsika indrina no tokony hananantsika zotom-po. Efa novakintsika ilay Korintiana faharoa toko faefatra teo. Tena be dia be ny zavatra tononina teo. Fa na dia milatsaka izy dia mbola mitsangana indray, na dia voatery izy dia manohy hatrany. Satria fantany ilay sitrapon'Andriamanitra ny amin'izany. Ok? Misy fanontany. Misy fanontaniana? Tsy avy aminahy fa. Misy fanontaniana avy aiza? Amin'ny Facebook. Zareo manaraka amin'ny Facebook. Ino toko? Salama zareo manaraka amin'ny Facebook. Ya. Zapita. Fanontaniana avy amin'ny niaina an'Andriamanitra tato ihany tsika. Ah! Ny aty Frantsa ozy ny pastera tsy antsoina hoe pasteur faly ohatra. Tsy sahala ny any Madagasikara raha ny fantiniko azy hatramin'izay. Dia antsoina foana hoe pasteur na olona na diakona. Araka ny voalaza ny fampianarana. Bishop na reverant. Araka ny voalaza ny fampianarana teo, ny leader dia tokony azo antonona sy aliantahako. Nefa indraindray ny fiantsoanan'ny pastera sy ny sisa dia mety ho sakana sahady ny anantonana azy. Raha mipetraka izao fanontaniana izao hoe azo antsoina amin'ny anarany dia ireo leader ireo faly fa tsy pasteur na olona faly, mety ana fitohina ve? Ny hitako atya, ny pasteur dia tena be fanotriteny ary azo antsoina malalaka amin'ny anarany, dia tena azo antonona sy fampizarana tsara. Io izao ny application matetika mety tsy maresy lahatra ny leader pasteur sy sisa satria défi be raha toa ka hotanterahana eto anivontsika baptista. Eny a, ho valiko vetivetiko izay fanontaniana izay satria efa napetraka. Tsika moa izany fa tonga mombe folo an, fametrana fanontaniana ny anombontsika azy rahariva satria efa mandevy fotoanantsika. Fa ho valiko vetivetika izay fanontaniana izay. Ilay izy an mila azontsika tsara fa ny mahatonga an'izay zavatra izay dia tsy ilay tsy fahazon'ny olona ilay anarana hoe pasteur. Ilay anarana hoe pasteur tsy anaram-boninahitra fa andraikitra. Tsy anaram-boninahitra fa andraikitra. Dia ilay mahatonga an'ilay olona, ilay olana dia na ilay pastera mihitsy no mandray an'ilay izy hoe anaram-boninahitra ka takiny hoe tsy maintsy atsonao an'izany ahako a, ary tsy maintsy mandohanika intelo ianao na miondrika intelo aho izay vao manonona ny anarako. Indraindray ilay pastera mihitsy no mitaky an'izay. Angamba nareo mahafantatra azy tena tsisy asapiloza. Ok. Fa ny izay ny avy amin'ny an-daniny, avy amin'ny ankilany ihany koa dia hoe a lasa adino fa hoe ny ondro fa hoe andraikitra io voalohany indrindra. Ka mahatonga anazy sy mpitarika, tsy mahatonga anazy lasa hoe miavaka na hoe miataka amintsika, fa mahatonga anazy hoe miaraka amintsika fa mitarika. Azonareo? Na ny pastera dia mbola ondry
na ny pastera dia mbola ondry ondry ny kristy izy azareo mbola mpianatra mpianatra an'andriamanitra izy koa na ampiasa n'la anarany ianao a na tsy ampiasa n'la anarany ianao a tsy an'la tena izy io samy manana ny mahazatra azy fa mila mazava amintsika hoe inona ny tiantsika tenenina rehefa mampiasa n'la anarana isika hoe le andraikitry la olona ve no tsindrintsika sa sanatrin'izany a lasa homentsika anaram-boninahitra izy ka lasa sintsika hoe misy sokajiny ny olona eo anivon'ny fiangonana dia ny pastera ny hafa dia ny olona tsotra hafa zany mahatonga ny ao amin'ny Timoty voalohany toko fadimy andiny faharoapolo ohatra no miteny mazava fa hoe azo atao ny ampanga pastera mpabe maso raha manota izy fa mila sur ianao mila sur amin'ny zavatra ataonao ianao mila manana profo ianao ary mila tena manana antoka ianao rehefa nentinao teo anatrehan'andriamanitra izay zavatra izay fa zay ny zavatra teneniny Timoty voalohany toko fadimy andiny faharoapolo no miteny an'izay zavatra izay fa tsy raisan'andriamanitra maivana aza amin'ny ampangapanga foana lo olona na pastera izany fa nefany miteny izy hoe azo atao izay zavatra izay ok raha ohatsy anareo zany raha miantso antsonareo la olona hoe paster paster willi ohatra sotran'izany dia resaka hoe fanajana azy amin'ilay andraikitra zay ananana tsy manindry an'le hoe nyfieritreretako anao dia amin'ilay andraikitra zay anananao tsy misy olana izany fa raha hoe lasa atao hoe toeram-boninahitra ka lasa ohatra ny hoe miataka ho azy ianao aminy noho izay anarana omenao azy ay anaram-borona zay omenao azy zay dia zay le tsy mety azontsika ley izy a mankasitraka ozy mankasitraka eny ary sotra anao nametraka an'ilay fanontaniana eny ary toy izy farana vetivetika ley izy a eo anatrehan'izay rehetrarehetra ny tenentsika izay zany a dia tany homadio atrany ny fitoeranao na ny tranonao manokana atreo izay rehetra mety ota nytahotra sy ny fanahina zay mety ananao mahaiza mitsotra ny amin'n'ireo zavatra ara-materialy azonao tsirina tsindriky io zavatra eo mety tsy azonareo nytenydany zavatra zany mety misy amintsika ve zay mbola voafatotra fitadiavan-javatra fitadiavana arena fitadiavan'ny toerana fitadiavana zavatra ara-materialy zany zay manintona antsika be ka lasa iny no mamatotra antsika zany misy mity milalao misy mity miloka misy mity zavatra isan-karazany ao anatin'izay mahaiza miatrika ireo fitsapana mangidina ireo disadisa tsy voava tsarovy fa ny olana tsy voava a dia tsy voava lalina be o lefa ampianarana androany indikan'izany dia inona mbola eo la olana tsy misy olana hoe tsy vahana ka lasa hoe atositosika any ambaniny any ambanimbany any na afenina na asitrika anao mody tsy resahana ka miva ho azy tsia ny olana tsy nivahana dia tsy niva azonareo anisany tsy maintsy ataonao mampitarika anao no mane ohatra afaka tahaka an'izay fahavononana hoe miatrika ny olana izany azontsika izay zavatra izay ka aza mihevitra re raha lidera isika dia tsy mihevitra ny amin'izany fa rehefa misy ny olana dia anao no sambatra sambatra ny inona mpampiavana matio toko fa dimy andiny fa sivy no miteny an'izay rehefa ianao ilay fitaovana izay ampiasain'andriamanitra mba hahatonga ny olona hiavana korintianina faharoa toko fa dimy andiny manomboka eo amin'ny andiny faefatra ambin'ny folo miteny antsika fa izay ny ministerana anantsika dia ny mampiavana zay mampiavana amin'ny olona amin'andriamanitra sy ny olona samy olona ary ambasadorany kristy isika amin'ny fanatanterahana an'izany ka isika mpitarika dia tsy le mpanao an'le hoe trany mampikorotana raha resana zany zavatra izany fa aloha aloha izany hoany aiza le hoany raha miteny itsika hoe aloha izany hoany aiza le hoany reto makaiza le olana eo ihany ao ihany le olana tsy mandeha naizanaiza atreo mbo lehilahy na dia vehivavinareo mbo lehilahy ny lafitra anankiray iny mbo mijoro mbo manana fasahina fa tsy mitsoaka andraikitra ok manaraka lanjalanjao zay fakafizana tafahoatra ny zavatra mafinaritra ny atỳ-tany andre amin'ny sao dia mahavariana amin'n'ity a ka lasa tsy mifantoka amin'ny zavatra ainy ambony araka ny teniny kôlôsianina azy
nao ny ombolana toko fahenina io. Ahoana ary fahitanareo azy? Ohatrany azafady, aloha fa vetsika zany. Ahoana tany ahitanareo an'izany andraikitra nampitarika izany? Sarotra. Sarotra. Fanomezana, mbola averiko ndre le izy. Azadiny le izy. Tsy da tao nisy pozy nanomen'Andriamanitra anareo akory nanome ny andraikitra io anareo. Fa fanomezana avy amin'Andriamanitra izany. Fa marina fa tsy mora. Hivavakitsika fa miverina antsika rahariva dia tombontsika amin'ny fotoana izay ahafahanareo mametraka fanontaniana. Mety? Na dia tsy mety aza izay no ataontsika. Hivavakitsika. Mbola misaotra anao izay Andriamanitra fa mazava ny amin'ny teninao. Mazava ny amin'ny teninao. Fa tsy afaka hoe ohatra afaka tahaka izahay, tsy afaka ho mpitarika izahay raha tsy manome an'izay ohatra afaka tahaka izahay, ary tsy afaka ohatra afaka tahaka izahay raha tsy manahaka ny Kristy. Ary fantatray Andriamanitra fa tena tsy vitanay amin'ny herinay izany. Raha ireny zavatra izay hitanay ireny re takinay amin'ny takinao aminay dia tena tsy vita tompo. Kanefa ny fanahinao, ilay fanahinao izay nananangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, ilay fanahinao izay mahavita manome anay mihoatra an'izay eritreretinay aza, ilay fanahinao izay miaro ny famonjenay any an-danitra any mandrakizay, ilay fanahinao izay nahatonga anay ho resy lahatra ny amin'ny fahotanay, mampanotanay ka nahatonga anay ho lasa nahazo fiainana vaovao, izany fanahinao izany no nandrosaka ny fitiavana, ny toetranao be fitiavana tao am-ponay ahafahanay ho tian'ny hafa. Jesosy Kristy no ohatra afaka tahaka nomenao anay ihany koa ny amin'ny fanetretena ahafahanay miaina amin'izany. Jesosy Kristy dia niaritra ny Eso hatramin'ny farany ka hatrany amin'ny hazo fijaliana ahafahanay manana faharetana ihany koa. Ary Jesosy Kristy dia nandalo fakapanao maro samihafa nefa tsy nanota ahafahanay ihany koa mijoro amin'ny fahamarinana. Misaotra anao izay Tompo, mangataka ny fanampiana avy aminao izay Tompo amin'izao andraikitra napetraka ao nay izao, satria andraikitra tsara izany, fanomezana avy aminao izany ary tokony ataonay ampifaliana sy ampankasitrahana anao. Ho voninahitra avy ariana. Amen. Mbola amin'ny roa no miverina. Rehefa ambony be fosasantsika vao misakafo a.